Isan Yulan Jirama ni tsy fafana mamatsy ireo komina sasatsasany manodidina ny renivohitra noho ny fitombon'ny mponina nefa ny fotodrafitrasa tsy maraka ny filan'ny mponina. Isan'ny tanjon'ny OPCI Coupe na ny Organisme Public de Coopération Intercommunale de l'Ecoupe ny amokatra sy amatsy rano fisotro madio ny 17% ny mponina ao anatin'ny 650 komina mandrafitra ny fikambanana. Fa tanjona iray lehibe ihany koa ny fametrahana ny ozina ahafahana manodina ny fako. Ny tanjon'ny OPCI koa dia eo amin'ny resaka assainissement na ny fanadiovana. Fantatsika amin'izao fotoana izao raha tsy tena hoe tao anatin'izay revolana zay a dia sahirana isika mahita ny Antananarivo renivohitra, mahita ny tiamin'ny kommune manodidina Antananarivo dia sahirana amin'ny resaka fako. Dia ao anatin'ny asa sy ny tanjona ho apetraky ny OPCI zany a ny resaka fanadiovana ny tanàna. Raha jentsika zao hoe andralanitra, ny andralanitra dia toerana anankiray a ataontsika hoe depôt zany izy io a atreo aloha zany site de depôt des ordures. Andralanitra io nefa dia ao anatin'ny OPCI ikopa satria Ambohimangakely a de membre ao anatin'ny OPCI ikopa. Dia ahoana zany ny fomba ahafahana manampy andreo kommune Namalareo hoe inona no ahafahana manampy an'izany kommune zany mba tsy ho lasa site de depôt fotsiny a fa mba tokony apetraka amin'izay angamba zao a ny ozinina ngezabe ahafahana manodina ny fako zany hoe re ataontsika hoe termo valorisateur reny mba ahafahantsika zany a manodina an'ireo fako rehetrarehetra na Antananarivo renivohitra indrindraindrindra ny kommune manodidina an'Antananarivo renivohitra. Io moa zany efa fantatsika fa efa tao anatin'ny taona maro no tranga ny olana hatramin'izao zany. Eo zany zay OPCI izay vonina hitondra ny fangatahana sy ny dossier a eo anivon'ireo mpamatsy vola hoe mba sao de fotoana kosa zao ahafahana mametraka nyzany hoe usine de traitement des ordures ménagères izao. Mbola maro amin'ireo fokontany ao anatin'ny kommune mitambatra amin'ny fikambanan'ny OPCI Coupe no tsy mbola mampiasa rano fisotro madio. Ho an'ny kommune Ambatolona dia mbola fokontany iray amin'ny valo ihany hatreto no misitraka sy mahazo rano fisotro madio. Ny voalohany araka nambarateo a dia hanao ala tsona production eau mety teny ianareo ahoana zany ny jirama satria ny jirama zao efa fantatsika fa io a no anisan'ny orinasa mpanjakana izay mamokatra sy mitsinjara rano efa taonany maro. Amin'ny côte de l'eau a dia tsy misy fanakanana mihitsy na iza na iza afaka mamokatra ary afaka mitsinjara ny rano ary dia izay a no mahatonga anay hoe mba ahafahana ihany koa zany manampy raha ohatra ilaina ny fanomezana tanana amin'ny jirama ifanometanana hoe ity koa misy organisme anankiray afaka mifanampy aminareo amin'ny famokarana sy ny fitsinjarana ny zany ihany koa ny ao amin'ny kommune Maherezambohitra Atrimo. Tombontsoa maro no azon'ny mponina isaky ny kommune mikambana amin'ny OPCI Coupe amahan'ny olona ny tsy fananana asa ity fiombonan'ny kommune ity izay hiteraka asa ho an'ny olona hatramin'ny 3 arivo. Eo ihany koa ny fialana amin'ny fijalian'ny vehivavy sy ny ankizy amin'ny firalana rano ary ny fanadiovana ny tanàna. Nanomboka ny 2 desambra 1500 no nitsangana ny fiombonan'ny kommune na ny OPCI.